Ta didy nao ve anao a tambola kely a le refa le mianatra tsenjery iny a de mianatra fietsika koa mba tonga anao a ho mora ta didy an'le izy ohatra ny sao Mora tatidy tokoa mantsy ny zavatra tenenina rehefa ampiarahany amin'ny fihetsika mifanaraka aminy. De ny fampiasana fihetsika na gesta ihany koa no fomba iray a iangazena ny auditoiranao. De tandremo nefa fa misy a fihetsika sasany izay mety hoe fampiasanao amin'ny andavanandro a nefa manimba ny communication anao a amin'ny hafa. De mba hisoroana an'izay a no anton'ity video ity. Miarabanao a tonga soa eto amin'ny video mania natenaina no anarako. Eto a iresaka momba ny video a sy ny marketing a satria resy lahatra fa reo kompetansa roa reo a no milenarana amin'izao raha ohatra ka te ampitombo visibilité anao sy te azo client. Raha liana amin'izany ianao a de ataova reto zavatra roa reto. Voalohany indrindra manova ny abonnement a de activeo ny cloche na notification a amin'izay ianao a maharaka ny video rehetrarehetra avoakako. Faharoa manaraka an'izay a manana cadeau a jereo eo amin'ny description a de cliqueo amin'le lien hoe comment ça créer une vidéo qui fonde sans dépenser une fortune. Kidina taoka izy io a mba hahafahanao a manomboka manao video sady a fa indrindra indrindra mametraka ny stratégie de video marketing ho an'ny sektoranao. Misy statistika navoaka ny Albert Merabianna amin'ny resaka communication orale izay mety hoe efa fantatrao ilay izy fa averiko avoaka eto. 7% amin'ny communication ataonao ihany a no verbal izany hoe amin'ny alalan'ny teny. Ny 38% amin'ny communication ataonao a no vocal izany hoe resaka feo a sy intonation en général. De 55% be zao a ny communication ataonao a no visuel na amin'ny fihetsika. Tsy izany namorona an'io a fa niarana hita teo tsika fa tena manandanja be a ny fihetsika atao a rehefa manao communication orale na en public io a na en vidéo. De reto a misy tipana geste. Voalohany indrindra ny geste simple sy non significatif. Ohatra akaiky zao ianao rehefa le miresaka amin'ny telefona iny a de sûrement ianao a efa nanao an'le hoe fihetsika inconsciemment. Tsy misy tombony ho an'le olona miresaka aminao iny satria tsy hitany akory ny fihetsika ataonao a fa manampy anao a hahay aneho hevitra sy hahay ampita hevitra bebe kokoa. Ny faharoa amin'io geste io a de ny geste iconique sy significatif. Io matetika no tonga ho an-tsain'ny olona rehefa miresaka an'le hoe gestuel izy. Ohatra hoe le hoe bonjour na hoe le 5 clés na hoe 3 astuces. Danao tonga de hoe aseho hoe inona le resahana de manampy amin'ny ancrage de valeur iny. De ireto a misy trois conseils a torohevitra mba tsy aperturbe ny interlocuteuranao a amin'ny alalan'ny gestuel ataonao. Voalohany indrindra tandremo a ireo fihetsika maneho nervosité. Ohatra hoe le manamboatra volo foana ho an'ny vehivavy a na koa hoe le mikitikitika tarehy a na le mifrotte main a raha ohatra ka hoe andray a fitenenana en public ianao. Ialana amin'izay a manaova répétition a de mangata service a amin'ny olona hoe filmeo le izy na hoe mangata amin'ny olona atokisanao mba hanatrika azy a sy andray note a ary anampy amin'ny fanitsiana satria ny dingana voalohany a de ny fahatongavan-tsaina hoe reto a no fihetsika tsara toizana de reto a ampiana ary reto a tsy averina intsony. De raha mifandray amin'ny stress le izy a de mazava ho azy fa mila travaillena koa ny niveau de stress. Faharoa raha mila maneho hevitra amina olona manana kolontsaina hafa noho ianao ianao a de tena mila mitandrina be mihitsy a amin'ny gestuel ataonao. Ohatra hoe le pouce et l'index en cercle amintsika io matetika midika hoe na zéro a na any an-dafy izy io hoe tout est ok a fa ho an'ny pays ohatrany hoe Allemagne na Brésil io nefa mba c'est une geste obscène. Eo a Japon io a midika hoe vola.
Ohatra ihany koa le pouce vers le haut fampiasantsika matetika amin'ny andavanandro sy indrindra amin'ny réseaux sociaux Facebook. Ho antsika io de c'est top, c'est super, j'aime. Fa raha miresaka kosa ianao amin'ny olona vany amin'ny Moyen-Orient sy ny partie sasany sud any amin'ny Amérique, de ohatrany miteny anazy hoe va te faire foutre. Fa telo rehefa manomana présentation ianao de omany ny support ampiasainao ny speech, ny gestuelle anao. Tadiavo hoe aiza no mety ampiasanao fihetsika manamafy ny lazainao ao anatin'ny présentation anao. Amin'izay ianao manampy ny auditoire anao hatadidy ny contenu lazainao. Ohatra tamin'ity vidéo ity zao nataoko hoe 8 étapes pour réussir sa première vidéo, de nasehoako tamin'tanako mihitsy ilay isa 8. Tena important be ny fihetsika rehefa manao communication ianao Donc, veille bien à utiliser les bons gestes au bon moment. De raha nanampy anao ty vidéo ty de asivo réaction, de partagez-o de azadino ny makany gâteau anao raha ohatra hoe mbola tsy nahazo ianao de amin'ny vidéo manaraka ndray tsika mihoana fa mandrapatonga an'izay soyez visible, soyez mémorable.